Tena anazy marina hoe hiantso anazy no sa tsy hiantso anazy? Za ohatry ny toa rebirebenao eto fotsiny. Ary raha za nary marina dia ahoana e? Afaka tonga dia mitsofoka any ange za e. Fa na tadidio tsara fa najako ny tranon'ny mamanao fotsiny no mbola hoe hitenenako anao izay mivoaka hoe mbola tiana. Rapport any asan-dringa ity e! Et alors? Ilay natao photocopie foana iny. Et alors amin'ny ahoana? Dia tokony ndry manao an'izany fa tsy zako. Mieritreritra ny fiainako kea, ny fiainanay sy anay. Fa tsy efa adinondringa moa ianay. Ahoana moa no hitenenako anao ry Koto hoe tsy maintsy mivoaka ianao? Samy vehivavy sy lehilahy lehibe ange tsika sy ianao e! Samy tokony hanao izay metimety aminy. Mbola tiana. Tsisy inona intsony ao entre anay sy Loane. Efa mifampitso-drano izahay, tsisy inona intsony. Mahazo matoky ndry fa ndry irery ihany no tiako. Tsy manana afa-tsy ndry aho. Ary tena tiako, tiako ndry, tiako amin'ny foko manontolo. Calme fotsiny hoa ianao ry madame Nadia a! Fa rehefa milamina daholo ny zavatra rehetra dia teneniko anao rehefa vita. Hay mbola miandry milamina kay! Za mantsy nieritreritra hoe izao dia izao ianao dia efa miteny amiko hoe efa ok. Aiza kosa e! Mampalahelo anah mihitsy izy iny amin'izao. Matahotra an'izany akoholahy izany. Akoholahy? Ao amin'i James ve misy akoholahy mpiady? Mba afepeno ihany le haratsian-tsaina hoa! Mba afeno miaraka amin'le modimody ihany fa sao hitan'ny olona eo. Miresaka amin'i papa za a, maman an-dry ihany io. Miresaka amin'i maman za a, papa an-dry ihany io. Mba miresaha nareo ry papa dia mifanaraka a. Zany hoe manana akoholahy mpiady zany i dadan'i Miando? Dry ty mihitsy koa ngamba tsy mazaka mahita ny tavany iny ka. Toa izay tenenin-dry da dia eken-dry daholo. Samy ndry marina akia be ilay fitiavana e! Za nge akia tena tsy hanina e! Andraso aloha fa ndry nga le andrasan'i Freddy. Dia hay manafina ny fiarahanareo sy Katy izany ianao? Fiarahanay? Dia mbola handainga amiko ihany ve kay ndry ry Katy? Efa hita izao fa miaraka nareo. Ka maninona ndry no tsy miteny amiko kanefa ndry milaza hoe manafin-javatra amin-dry? Ndry mihitsy no tena manafina. Fa zao zany, zao zany rehefa hiresaka amin'i Freddy dia Allô Katy, afaka miresaka amin'i Freddy ve za? Tokony izay no ataon-dry satria izaho no nahita azy voalohany. Gaga eo ndry raha teneniko hoe aoloy ny entana fa hifindra tsika. Marina ve? Rahoviana akia? Filafilaina kely aloha. Mahatray. Dia raha miova hevitra amin'izany indray izy dia ahoana? Fomba fiady daholo akia izany a! Ary aiza bahananao ary ny lalako e? Mibahana? Tsy mibahana lalana mihitsy ange za e! Fa inona izany izao ataonao izao? Ka izay rehetra rehetra mandalo eto dia tsy maintsy anontaniako daholo. Fa izay raha olona rehetra rehetra mandalo eto ka mandeha fotsiny dia mety hampisy problème anah ihany. Ka efa izany teneniko anao izany hoe ho monsieur le DG hoa za. Dia raha ny ataoko eo any assise ihany ngamba izany. Fa ndry ity ve tena mitapy mihitsy e! Mitapy? Za ve? Ie, ndry io mihitsy. Ie, mademoiselle Loane iny. Fiancée à monsieur le DG. Efa taloha k'isy izany a! Ka na taloha na ankehitriny, tsisy idirantsika izany fa aferan-jareo samy manam-bola izany. Hatramin'izao aloha. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaoka patabaiko fa tiako izy De olalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anaro tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anaro tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa faza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Bebe ô, tonga indray aho. Fa manino bebe izany? Hay, manao ahoana akia Mianda? Fa maninona hoa izany bebeko? Toa tsy faly mihitsy bebe mahita anah. An? Fa toa tsy faly mihitsy hoa bebe mahita anah ko. Sa tsy tokony mankaty intsony aho? Tsy te hanah intsony bebe e! Peta be loatra akia izany fanontanian-dry izany Mianda. Fa izao aloha lazaiko an-dry an. Sady tsy te hamaly aho no tsy te hivaky loha amin'izany zavatra anontanian-dry izany aho izao. Andana mitady olon-kafa any aloha ndry helingelenina amin'izany. Fa aza aty amiko mihitsy aloha. Eny ary e! Azafady ary bebe a! Marimarina ihany izany ny tenin'i Mamoako. Maninona? Ahoana tsara hoe miato? Ahoana hozy Alisoa? Ah. Marina ihany izany hoe ny tenin'i maman. Hoe tsy maintsy indray andro any tsy maintsy ho leo anay ihany bebe fa tsy tena tia anah akory kay. Tsy marina izany. Tsy izany. Aza mihaino izay tenin'ny mamanao. Tsy marina mihitsy izany. Aza mieritreritra an'izany mihitsy ndry na kely ary. Tena tsy marina izany. Hum? Tsy ndry mihitsy akia no mampatezitra anah. Tsy izaho ve? Tena tsy izaho an! Tsy ndry ho'a e! Tena marina ve izany? Tena marina akia izany an! Tiako foana ndry. Ary aza mino izay tenin'ny mamanareo any fa tiako foana ndry. Raha ohatra ndry mbola tsy nanao ratsy ahy dia tiako foana. Hay ve e! Za koa nge tia be an'i bebe e! Fa iza izany izany olona mampatezitra an'i bebe izany? Any izy any akia. Fa nataony inona izany bebe? Afaka teneniko nge dada dia ampitahorintsika akoho lahy izany e! Sa tsy matahotra akoho izany? Akoho? Hay tokoa moa ny dadanareo kay moa miompy akoho lahy ko. Ie, manana be dia be mihitsy izy sady mampatahotra be daholo. Dia ampitahorintsika koa izany sa ahoana ry bebe? Izay indray aloha akia dia tsy haiko an! Misaotra akia Miando an! Fa ahoana? Izay fotsiny e! Misaotra hoa! Kely fotsiny. Za ange tsy niteny e. Eny e, fa bon. Fa zao Ben a, tsy afaka nijanona ela mihitsy aho. Eny e, za koa anie tsy hitazona an'lah ela e. Juste le temps misotrosotro kely fotsiny dia mba parenthèse kely ao anatin'ny journée an'lah e. Sy merci lesy e. Merci. Fa ahoana lesy Ben? Hoe ahoana ty? Mino an'lah? Misy fanontaniana kely e, tiako apetraka amin'lah fa tsy mahatombina koa ilay bandy e. Mino an'lah? Inona izany e? Nanao ahoana lesy ny tohin'ilay resaka ry Antsa? Efa milamina hoa iny, elah ange efa noteneniko an'izao e. Izany an! Fa eny e, efa niresahana ny amin'lah amin'ny ambangovangony ilay izy. Sy ny sisa fa tiako ho confirmer-na kely fotsiny. Dia efa izay ilay izy ko, tsy mbola niova mihitsy aho. Sady efa nisy ankizy nampindraka ato gaz ange ampiasana any. Izany e? Tena milay lesy izany le. Dia izay ilay izy, ilay ry Antsa izany no. Tezitra aminazy ndry. Tezitra? Karina. Ho an-dry daholo ange akia nanaovako an'ilay zavatra rehetra rehetra teo ireny e. Tena sûr amin'izany ve ndry? Eny moa sûr amin'izany ho'a za. Fa ahoana? Ohatran'ny tsy za manko nahitako anazy teo a. Fa ohatran'ny ahoana fahitandry anazy teo? Ohatran'ny hoe momba ny lohanina izany ndry. Hay, azafady, momba madame lohanina. Karina. Ho an-dry daholo ange akia nanaovako an'ireny zavatra rehetra rehetra ireny e. Dia ahoana raha diso teo ny fitenin-dry dia ahoana? Dia maninona? Za ange manan-jo hiteny anazy ao aiza izy e. Kalina. Fantako ange hoe ndry hoe manan-jo hiteny e, hanontany anazy e. Fa tsy masiaka be ohatran'ireny fitenin-dry anazy akia. Zavatra fiancé an'i monsieur le DG ange akia iny e. Ex. Ah. Kalina. Aza aza mino vavan'olona any ambadimbadika any ho'a ndry. Tsy fantatry ndry akory izay fiainan'ireny amin'ny any ambadimbadika any na ahoana sy ahoana. Dia aza menoina an'izany ho'a ndry. Fitiavana. Izao no teneniko an-dry a, une bonne fois pour toutes, ndry tsy mahalala ny zava-misy any. Tsy mahalala, tsy mahalala inona akia? Ndry tsy mahalala an'izay misy any ambadika any e. Tsy mahalala inona ohatra hoe ahoana? Hitan-dry eo e, hitan-dry eo. Ah, bon, ok, hitako eo izany. Dia ok izay. Aza tezitra aminahy intsony. Ndao amin'izay tsika andeha hiditra e. Ndry koa izany. Andao hiditra ndry koa. Andao hiditra. Ndry ki, ndry koa kita. Andao. Andeha hiditra fa tsy hoditra ndry. Izay. Bye bye. Bisous. Zay, endrasako ato ndry. Zay an. Tady an'i bebe hono Mamy Rose. Chut, aza miteny mafy hoa. Fa maninona no miteny mora? Fa miafina. Tsy te hiresaka aminy mihitsy aho izao e. A Mamy Rose ve? Fa maninona? Ah, fa ahoana hozy izy indry taminy? Tamin'ny, tamin'iza? Tamin'ny tao aminy tao e, efa niteny angaha ndry hoe ato ato aho? An, an ka, mbola tsy niresaka izay ka. Vao tazako fotsiny izy dia nankaty aho. Hay, tsara izany. Teneno izy hoe tsy ato aho. Tsy ato an-trano? Eny hoa teneno hoe tsy ato, tsy ato an-trano aho. Fa Mamy Rose izany no mahatezitra an'i Bebe. Anta, Antana teneno fotsiny izy hoe tsy ato aho e, tana malaky ndry. Bonjour Mamy Rose. Ah, manahoana kendry miandro. Tsy ao hono Bebe. Tsy ao hono Katy. Johanna, Fianakaviana ndry ny andrana tato? Bonjour aloha elah e. Bonjour akia azafady fa diniko hatramin'ny fahalalam-pomba koa. Ça va ndry? Ie, salama tsara. Fa tena tsoka aloha fa tena gaga be nahita an-dry tonga teo. Tsy nampoiziko mihitsy. Misy zavatra important kosa angamba e? Za aloha mino fa tsy hoe hamangivangy e. Aiza kosa e, sady mamangivangy aho. Sady misy resaka resahako an'lah koa. Hoe ahoana koa? Henoko hoe miaraka hono nareo sy Kalina. Mba miasa koa akia izany journaliste nareo izany. Tsy izany fa Kalina ange lesy ka tsy tia an'lah akory e. Fa ahoana ny itenenandry an'izany? Naman-dry ve izy? Tsy hoe namako izy fa Henoko daholo ny resak'izy sy maman. Dia? Ka pion an'i maman iny e! Maman daholo no ao ambadik'izay acte rehetrarehetra ataony. Ahoana re izany ny hanazavako an'lah e? Maman izany nampirisika an'azy hiditra hiasa ato mba hahababoana ny fon'lah. Inona daholo izany no hohanina? Inona no tian-dry hatongavana amin'izany? Tena marina ange izany e! Tena marina izany resaka resahako anao izany, ary vavolombelona ny amin'izany mihitsy aho. Dia inona ary no idiran'izany e? Inona no tanjony amin'izany raha hanao an'izany izy? Satria tsisy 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 ange e! Inona moa no idiran'i Taty Karena ato amin'ny société ato? Izay no tenako indreo tsy possible mihitsy izany. Dia za nefa miteny an'lah fa possible be zany. Katy? Izy ity Katy. I Bebe, tsy ato an-trano hono izy. Katy a! Dia tsy hiresaka intsony izany tsika roa ve? Fa iza foana izany Katy Katy izany? Katy! Katy a! Haiko ange ndry fa hoe ao e! Katy! Lohanina. Dia ahoana ary? An? Inona no tombontsoan'i Taty Karena hanao an'izany zavatra izany? Tsisy profit mihitsy ange amin'izany e! Donc tsy possible mihitsy izany hoa. Alay ary fa manina ary ialahy no tsy mino anah e! Ny plan rehetra rehetra aloha antsoko fa tsy haiko daholo. Fa za tena sahy miteny an'lah. Fa ny zavatra rehetra rehetra ataon'i Carine dia baiko avy any amin'i maman daholo. Tena. Diniho tsara anay a! Na za koa ary ange tsy nino tamin'ny voalohany e! Fa rehefa hitan'i maman hoe tsy tia anah intsony ialahy dia izay ny plan B hitany hanatanterahana an'izany. Tena tsy hitako ankizy ho tenenina ndry amin'izany aho. Tena. Raiso ambony raiso ambany ny anay a! Dia diniho daholo nge izay fihetsika rehetra rehetra ataon'i Kaline e! Fa na mino ialahy na tsy mino dia marina izany teneniko izany. Tena azafady lesy anay a! Tena azafady a! Tena azafady fa tsy afaka amin'ny haratsiana mihitsy ialahy. Tena gaga amin-dry mihitsy akia za ry Katy a! Fa iza foana izany Katy Katy izany ry Bebe a? Za akia izany Katy izany a! Za no Catherine ny anarako. Tena ny zafikelin-dry aza ve akia dia sahin-dry ampandaingana aty amiko? Tena tsy rariny an! Hay ve Catherine ny anaran'i Bebe e? Vao androany aho vao naheno an'izany ko. Hum! Jereo amin'izany, zaza tsy mahalala na ny anaran'i Bebe anio akory aza dia asain-dry mandainga aty amiko. Fa dia tena izay ve izany akia ilay finamanantsika roa? Hay mbola tsaroan-dry ihany hoe mpinama tsika roa. Katia. Ka inona ireny nataon-dry ireny? Fa za naninona ndry e? Fa za koa naninona? Inona koa ary no tia lohanina atongavana? Sa ve mbola te hiaraka amiko izy dia araha-maso tsara daholo ny fiainako? Dia avy eo ataony izay tsy hiasako amin'izay miaraka aminy foana aho. Porofon'izany koa izao ny fiarahan'izy bolida efa tsy mandeha amin'izay laoniny intsony. Shh. Efa tsy any intsony akia za. Dia hoe mitady moyen rehetra hiverenako amin-dry ve ndry? Dia ahoana anefa raha marina ny zavatra lazainy? Hum, tsy possible ve lesy izany an? Taty Karenanga moa no mpampiditra olona tato. Sa ve hoe miray tsikombakomba amin'i Nadia? Tena very aho. Dia mbola averiko amin-dry ihany fa za naninona? Naninona zany za? Zay nge niresaka fotsiny e! Eny ho'aho e! Alao atao hoe zay. Fa zao an, rehefa ohatra ny hoe vita ny resaka tian-dreo atao amiko, dia zao, malalaka ny varavarana, afaka mandeha amin'izay ndry. Katia! Sao dia. Katy! Dia tena tsy hiresaka intsony izany tsika roa? Zay izany e! Eny ary. ve izany ve mahatonga an'i Kaleny intéressé be amiko? Ah! Ohatran'ny fi facile be izy nataony kaonty a! Misy zavatra ilain'i Monsieur le DG angaha? Ohatran'ny hoe tsy ao mihitsy izy e. Za ange tsy novaleniko. Fa inona ary ilay sahy nisy kila vavy iny tao e? Ary aiza ilay dossier an-dry teo aloha dia nisy soirin'ny eo? Ohatran'ny mbola tsy vita iny ry kala. Chut, tsy manino izany kala fa tsy mijery an'izany izany io a. Ehe, aza mampijabaka eo kindry a. Zavatra mbola mbola tsy vita io a. Ndry. Za nge kely eo fa saingy tsy misy manino manino e. Misy hanampiana Monsieur le DG ve? Ah? Ohatran'ny variana be manko Monsieur le DG izany. Ah, ok. Tsisy inona. Milamina tsara ny asanareo roa? Ie, milamina tsara izay ka. Ok, ataovy tsara ny asa ary e. Mahazo miditra ve sa bebe? Fa nga ankehitriny mbola tsy mody any ny ato? Amin'ny fomba ahoana moa no hodiako amin'izao lera izao bebe? Ka tsy maty maman-dry indray ve ndry? Izany maman izany aloha aloha tsy resahantsika e. Fa maninona moa izany ndry tsy mody e? Tsy manana frais sa? Bebe ary veheko mitomany ato amin'ny chambre an'i bebe ato dia ahoana moa izany hody fotsiny amin'izao? Ity aloha bebe a! Inona akia ity? Sakafo ho an'i bebeko. Bebe sady tsy nisakafo koa tamin'ny atoandro. Fa bebe ve tsy noana e? Misaotra akia Miando a! Dia aza miraharaha an'izay Mamy Rose izany, izay tian'i bebe ihany kamo ny atao. Izany ve hozy izy ndry? Izany hoa, aza rarahina izany. Sady vava koa ny azy dia maninona anefa? Marina akia izany a! Dia sotroy amin'izay ilay izy fa sao dia mangatsiaka. Ary hono aloha e, inona izao no tenin-dry an'i Mamadria? Tena mbola tsy haiko aloha e, fa ho hitako eo ihany e. Aza mivaky loha amin'izany aloha bebe. Eny ary e. Zay ahay vao tiako ny mahita ny tarehin'i bebe. Ndry koa izany ry tsy. Teo efa natahotra ako. Sovako teo akia ndry mianto a. Bebe koa izany e. Izany angamba ilay hoe hafa ihany ny manana zafikery. Oh, nga ndry tsy hihinana? Ah, bebe zao no nofoko, za tsy hihinana fa ho an'i bebe mihitsy no nanaovako an'io. Ao, lanian'i bebe daholo io. Mihinana kely miaraka amiko. Ndao ary haka anankiray fotsiny. ataondry vao maraina aty? Sakafo fotsiny izay ataondry aty. Vao maraina? Eko. Tamin'ny firy sa ndry nary tany an-tranonareo tany? Tsy vao maraina an'lah izany aloha e. Vao maraina be ndraiky izao e. Vao fito izao. Tamin'ny firy sa ndry nary tany an-tranonareo tany? Tamin'ny maly. Maly? Ie, efa maly aho no tato an-trano fa tsy vao maraina nilaza amiko. Dia natory taty ve izany ndry? Ie. Manao ahoana ianao? Salama tompoko. Cadule anao sa? Saika mba tady an'i Catherine azafady. Catherine? I mama ve? Hainao James e! Zanak'i Katy. Hay, fantatrao tsara, fantatrao tsara zany za. Fa raha tsy madiso kay iza kay moa ianao azafady? Freddy. Freddy no anarako. Fa hono lesy? Hum? Ahoana izany? Sao dia tokony hiverina aty amin'izay izay? Hiverina aiza? Dia nareo iza izany? Izay ko! Izay sy maman e! Sao dia tokony hiverina aty amin'izay izay? Sady mamanareo raha ohatran'ny tsy ato akory. Ie. Efa lasa izy. Lasa sahady ve? Ie. Dia sao dia hoe tokony hiverina aty amin'izay izany saiko. Fa angaha moa tsy hoe mamanareo hipetraka ato no nampatonga anay tsy maintsy nandeha? Raha ohatra hoe ndry no miverina hipetraka aty dia azo eritreretina ihany izany. Ohatra hoe hialisoa an, tsy lasa. Izay indray ialahy. Ka marina ange izany e. Raha hialisoa hiverina aty izany aloha tena tsy possible intsony mihitsy e. Tsy mety izany. Ka izay ange tsy afaka misaraka e. Dia tsy possible izany. Monsieur Freddy? Hay faly mahafantatra an'i Monsieur Freddy. Ianao moa izany mba fantatra anà tsara fa raha tsy madiso tompoko dia inona mama moa izany ianao fa ohatry ny mbola tsy nahita anao mihitsy aho. Tena marina tena tsy fantatro mihitsy moa izany ianao e. An! Fa inona ty ataonao? Mama! Manao ny Catherine. Ahoana manao ahoana letsy a? Sao dia heverina fa zazakely ary aho? An! Tena miala tsiny lesy Freddy a! Marina e! Azafady indrindra fa tena mieritreritra hoe nalehibe zanaka. Hay moa ka tsy tena humm. Mama fa naninona anao ndray zao za e? Manala baraka! Mandroso lesy Freddy a! Handroso? Ie, misy olana aminao nga zany? Aza fa mahavy an'izany nge nareo mianaka e! Za nge mandalondalo fotsiny satria te hanontany vaovao aho hoe inona ny zava-nisy indray eto aorianan'le ianao Alivarivo iny e! Fa nahita anao aho zao androany dia mahafaly ahy. Fa aleo amin'ny manaraka e! Freddy, Maro le olona efa le. Mangina koa ianao. Zay aky Katy e, aza asiana resaka be izy fa fampiantso ihany tsy kesy anao e. Zay an. Fa iza hoay io? Bonjour maman. Hum. Taiza indray izao ndry io omaly alina? An? Tsy efa tenenina foana tsy handefa message kely ohatr'ireny? Sady amin'io tsisy fanazavana, tsisy ininona akory fa tonga dia hoe tsy mody aho maman dia izay. Ka sao dia mitaintaina indray nareo dia nampandre zako. Sady za tsy misy crédit koa. Dia taiza ndry io? Tany tany amin'i dada zako. Hum. Sao dia mba mandainga indray ary ndry ity. Antsoiko izany dada? Tsy mandainga izany za maman a! Tsy nisy natao za dia nankany amin'i dada dia tonga dia mijanona hozy izy. Sady nanao an'ilay plan an'i maman koa ary za. Plan? Plan inona? Ka noteneniko tamin'i dada hoe maman tena tia surprise be mihitsiny. Surtout hoe omena vola dia hividianany hanaovany shopping dia hividianany izay tiany, hividianany lamaody dia hikarakarana vatana. Izany ve ki? Dia ahoana ozy izy? Dia noteneniko koa izy hoe ataovy amin'ny maman aho izany dia faly be amin'i dada mihitsy izao izy. Ah! Izany ve ki? Dia ahoana? Dia ho ataony hono ve? Mama oa! Efa tsy mamaly anao aho ka inona indray ny anao e? Tsy raharahako izany e! Iza fotsiny iny? Hum! Dia mitabataba ry tsy mahalala fomba ity a! Manala baraka! Tony ohatran'ny zaza tsy nolebiazina tony! Izy tsy resinao manala baraka? Ianao ratsy vava amiko indray milaza hoe izaho manala baraka anao? Ianao ary manao an'izany tia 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 izany io. Fa misy inona ato e? Ary nanahoana aloha ilay resaka fifindrana e? Avia mihitsy aloha ndry mipetraka eto akaikiko eto. Avia haingana. Avia mipetraha ndry eto akaiky maman eto haingana. Fa iza ary hono efa niteny tamin'i maman dia maman mbola nisalasalako. Nefa ilay izy hiteny an'izay ary no tanjontsika. Eny e! Izay mihitsy aloha ny tanjontsika e! Fa tsika koa anie ry Miando mila mila alaina aty e! Dia rehefa mihaona manaraka izany izay dia teneniko indray Dada hoe mila alaina izay fa tsy manana vola hanakaramana mpibata entana. Izany mihitsy! Mety mihitsy izany! E! Fa izao a! Tandremo miteniteny ihany hoe hozy maman! Ok maman a! Dia izay ny taniko. Dia mety ho avy eo izany dada hanao surprise an'i maman. Tsy maninona mihitsy izany ka! Mety be amiko izany. Za tsika anie ohatran'ny tsy dia tena hitako hoe misy entana be firy tokony ho entina e! Izay akanjo tsara ihany no entintsika. Ny ratsiratsy ajanontsika daholo. Dia atao aiza? Hita foana anie ny hanaovana azany ah! Afaka midina taty vahatra ohatra. Ah! Câlin be mihitsy, câlin be mihitsy ny zanak'i mama. Ah, tena misy lalana an-dry ihany kay. Angaha mbola tsy lasa nandeha niasa indray? Efa tokony handeha hiasa mihitsy ianao izao fa soa ihany koa tsy lasa fa tsy azoko hoe inona izany vava ratsy ataonareo izany e? An? Io lesy maminety anontanio a! Hoe iza foana iny ra- iny misy rangahy manaritra anazy eo foana. Dia tsy mety miteny izy anontaniako. Tsy mety miteny ahoana koa e? Fa angaha tsy efa lazaiko anareo hoe Freddy? Freddy? F'iza izany Freddy? Anontanio anazy e! Izy no tokony hamaly an'izany. Za manontany anazy hafa nanomboka oviana tsy mety mamaly izy. Ry mama! Ry mama miresaka aminao aloha ise e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Za tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.